Intelu sa kerinandro farafakeliny fitarainana tonga itony ivy ity propoko tany Miarimasoandro ato anatiny kominina Tsirabe ambony vohitra ity. Fitarainana avy amin'ireo mponina ity antoerana makasika ny vakitrano sy ny fanendahana izay matetim-piseho eto amin'ity fokontany ity. Manodidina amin'ny sivy alina eo ny ora tena fanararaotana ireo jiolahy izay manendaka amin'ireo lalankely raha ny fanazavana azo avy amin'ny lehibempokontany ary mirongatra manarak'izay ihany koa ny vakitrano izay efa ho isak'alina mihitsy. Tena mirongatra mihitsy ety ny asa ratsy ny dahalo. Isan'andro androany zao a anakiroa ndray ny vakitrano, isan'andro koa saika misy ihany voendaka eto amin'ny sivy eto. Tena mirongatra foana isan'andro isan'andro zany misy foana ny voendaka sy ny mamakitrano. Le farany teo zao to tamin'ny sivy alina tany hoany fa za moa lavitra le toerana de nikon'olona nanenjika azy a tafiditra tao amin'ny sivy tao izy de tsy hita tao zay nanjavona. Ao anatin'ny herinandro zany farafahakeliny telo lakozia sy bisikileta moa sy ny vilany sy ny zay no tena very. Trano misy olona androany zao a hatramin'ny maraina avalo any tonga eto a de efa anakiroa nanatitra filazana trano vaky. Le olona ny an-dahany no sisa miresaka hoe lasa ny any ny poketrako, lasa ny any ny telefonitro. Ary tena azo lazaina mirongatra be mihitsy izy zao. Izy ity koa moa periodina maitso ahatra izy ity aloha de tena tsy hita. Le olona ity tambany vohitra daholo ny 80% de tena mirangorango be. Anisan'ireo antony mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana eo anivon'ity fokontany ity ihany koa ny tsy fisian'ireo jiro izay manazava ireo lalankely. Any ka amin'ireny toerana ireny no anaovan'ireo jiolahy asa ratsiny raha ny fanazavana. Eo ihany koa ny fiakaran'ny vidim-piainana izay tsy mitsahatra ny miakatra trany ka mahatonga ireo endrika na tsy fandriam-pahalemana misy eo anivon'ity fokontany ity. Ka ny antony voalohany aloha fahafantaranay azy a de le maizina ny tanàna. Misy jiro iny fa le elanelana tsisy jiro a tena eo no anararaotan'ry zareo. Zay aloha ny atongo. Ny faharoa moa fahasarotam-piainana zany a sarotra le fiainana de voatery ny olona manao ny tsy fanao. Polisy aloha de manao ronda izy satria efa nitarainay imbetsaka teny zay de hitanay ihany izy fa ny zavatra tena angatahanay zany a tokony amin'ny arivariva iny ny polisy no mirondo fa rehefa mandalo ariva amin'ny enina na fito maizimaizina iny izy a de mba mangina ny tanàna aloha. Arak'izany dia mihaina ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana tanteraka ireo mponina eto amin'ity fokontany Miarimasoandro ato anatin'ny kominina Tsirabe ambony vohitra ity izay efa ho isan'andro mihitsy ny vakitrandro sy ny fanendahana.